lafimba vao afantanteraka kosa indray nambara ny premistra ravelona rivovojo nandritra ny fanaovany tatitra mikasika ny diantany amin'ny nosy maurice fa averinary apodina eto madagasikara avokoa ireo andramenana bordero zay voatazonao amin'ity nosy maurice ity nanomboka ny taona raiky ambin'ny folo sy roa arivo Averina ary ampodiny to Madagasikara ireo andramena na Bois de Rose voatazonao Maurice nanomboka ny taona raika ambin'ny folo sy roa arivo izay niteraka risabe isany nambaran'ny premier ministra Ravelona Rivojean izany raha nanao tatitra mikasika ny dian-tany Maurice ny tenany izay nitarika ny delegasiona malagasy nigadina teny amin'ny seranam-pianamaridina iraisam-pirenenany vadiko hijany delegasiona izany homaly fepetra rehetra izay efa noraisina tatỳ Madagasikara na teo amin'ny fametrahana ny tany tandalàna sy ny filazana ny demokrasia sy ny fiadivana amin'ny kolokoly ary koa ny fametrahana ny tsaratany tsaratantana dia teo ny olo izy ary isaorana azy a dia nilaza tamiko izy fa omena anareo tanteraka ny bois de rose zay no tazomin'ny firenena morisianna tratratany nanomboka tamin'ny taona raika ambin'ny folo sy roa arivo ary tsy misy hetra na taksa aloha na iray mbilantsa izany resahany lehibe ny gouvernement ihany koa no mikasika amin'ny fametrahana faritra ara-toekarena manokana na zone économique spéciale izay eritreretina napetraka ao Toamasina Toliary Antsiranana ary Nosibe vokatry ny fiaramiasa eo amin'ny fitondram-panjakana morisianna sy malagasy izany io zone de développement économique spéciale io dia tsara no milaza eto aminareo fa ny filoham-pirenena erina jaonary mampianina dia miaraka amin'ireo tantana ao amin'ny présidence kabinetra ao sy ny tenako tamin'izany mbola olona mpandraha raha tsotra teny dia efa nikarakaran'io izy nanomboka tamin'ny volana aogostra sy septambra tamin'ny taona lasa ary eto dia milaza fa misy faritra amerahana ametrahana an'izany zone de développement économique spéciale zany a dia efa fotoana kely no andrasana dia vita ny permis environnemental any Toamasina ary misy koa ny any Toliara ary misy koa ny any Antsiranana sy any Nosibe dia nampahafantarina any premier ministra morisianna ny fahavononany Madagasikara hiara hiasa amin'izany zone de développement économique spécial zany ary izy a dia gaga izy raha naheno hoe famiroso any amin'ny permis environnementaly ny malagasy nasiny premier ministra Ravelona Rivojean resaka ihany koa no mikasika ny fametrahana fitsarana manokana hiady amin'ny fandropana ny ara-pirenena ny fanondranana zarobidy ary ny fangalarana taolam-paty tany amin'ny volana desambra no eritreretina no ametrahana ny taloha manko izy tribunal spécial zay nylazaiko teto aminareo dia afaly aho ankehitriny fa tsy tribunal spécial ny anarany fa chaîne spécial chaîne spécial iadivana amin'ny ady amin'ny fanondramana bois de rose amin'ireny asamaizina reny ary ho hitarina akany amin'ny harena kibonytany a harena andranomasina harena voajanahary a anny ady amin'ny fangalarana taolam-paty izy io dia efa nangatahana fankatoavana tany ampitantana ny lalàna ambony mba tsy ho diso zay na hatonga an'le hoe tsy tribunal spécial ny anarany fa chaîne spécial nanatanteraka fitsidianara-panajanany filoham-pirenena morisianna ny premier ministra sy ireo ministra hamisahana ny fahasalamana ny tontolo iainana ny fizahatany ny fitanterana ny raharambahiny ary ny vola ihany koa ny delegasiona malagasy tany maurice